Atolotry Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma iFeel Prime sy FM Prime sady mahazoa bonus data isam-bolana mandritry ny enim-bolana hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara an! Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Ah! Zoky! Salut! Ay efa vita sady ty ah! Oza Zoky! Ela ela be! Mifankatiava ihany. Ta hapo! Mbola velona aina. Jimmy, Jimmy zo izany. Any efa tonga ao amin'ny beso, beso. Da ha. Ahoana Razoky? Quel est-il? Quel est zao ty? Amin'ny efatra latsaka fefany io. Fa maninona moa raha atao teny malagasy le izy vao ty le tratran'le fihetsiketsehana, fiamboamboana de tsy maintsy miteny vazaha an? Zao kosa aloha ny kôziko aminao Razoky. Za ho tenenina amin'ny kôzy gasy io de aza manao an'ity koa anao. Ka za nge raha mijery an'ity hazavaiko an'lah ty. Famantaranandro. Azonao? Izy moa niteny amiko hoe famantaran'olo. Ahoza mihitsy ilay izy ka. Tsia! Ny an'ny gasy io famantaranandro. Andro. Satria ny malagasy miteny hoe andro amin'ny firy izao. Azonao? Fa taty aoriana ilay izy vao hoe ora. Izany ora izany ange tsy teny gasy e. Eny aza e. Eh. Fa raha tena miseho amin'ilay kosa ianao ka te hiteny teny malagasy madio mangazangazana. Fa tonga de tenenina teny malagasy izy fa ny Zay no malagasy tena nanana. ilaiko zay. De zao zany da ohatra hoe zao amin'ny Oka efa zao aloha. a. Mo mody omby tera-bao e. Nga moa zao mbola misy omby Misy an'izany ka zany raha te hiteny gasy raha ty a. Amin'ny Eny ary. amin'ny 8 alina ianao zany manokom-bary olona, amin'ny 9 homam-bary olona, amin'ny 9 alina, amin'ny 10 tapi-mandry, Oka aloha. amin'ny 11 misasakalina. Oka aloha. Oka aloha. Izy tokony manaraka arakaraka an'ilay tanàna iainana. Mbola misy omby angaha zao ao Tsaralalàna ao? Ao Antaninarenina ao misy omby ao, Analakely. Misy ve tsisy? Misy anao e Anosy be Andotapenaka misy omby, Andavamamba misy omby, ao Tsaralalàna misy omby. Aza mba miteniteny foana. Fa aiza ary le ombin'i Mémé? Vasikely io. Raha Mémé angaha mbola miompy omby? Ah, vasikely zany ombin'i Mémé zany. Ombin'i Bôsy. Hay ve ty le fromage e? Tsisy, tsisy, fa tsisy idirany am'le hoe mampiditra omby maninona izy zao? Omby tera-bao. Omby tera-bao tsisy idirany. Ny raha ohatra zao no tena marina hoe. Hola! Eo eke! Hitanao a? Raha any amin'ny... Fantatr'elah akoho reny. Iny akama reny ka. Akama amin'ny... Club de bouteille. Ah, club. Club bouchon. Oa bouchon. Bouchon club. Compétence! Raha ohatra ka ho raisintsika zao ny orinasa Colas. Azonao? Raha ao amin'ny orinasa Colas zao an, amin'le camp de travail là-bas. Ao zao de efa hoe. Io koa ianao fa miteny frantsay sahady ao là-bas. Eny fa ka vazaha ry zareo. Ah. Hoe any amin'ny zareo zany amin'ny 5 maraina mamana motera. Zay ny fiantso azy. Tamin'ny mamana motera no misy mpangalatra tafiditra. Amin'ny 5 maraina zay. Ah, amin'ny 6 maraina mampody olona. Mampody olona ahoana? Andraso mbola ho tonga any amin'ilay alina. Amin'ny 10 alina mampiditra olona. Kopiko zany, an? Mampiditra olona. Amin'ny 10 alina. Ay, dia amin'ny 6 maraina mampody olona. Mampody olona. Zany hoe arakaraky le toerana zany le izy. Ah, sy ny zava-misy. Ka aiza ho aiza ao Antananarivo zany no anaovanao. Dia izy zany za mahita hoe andao atao ohatra iarahan'ny besinimaro manaiky. Sady eken'ny jiolahimboto no eken'ny ankizy kely no eken'ny mpanakarena no eken'ny retraretra. Eken'ny any Toliara dia eken'ny any Antsiranana. Zay. Dia andao za fa mahita mahita. Amin'ny 8, amin'ny ataontsika tomboka amin'ny 6. Amin'ny 6 inona? Amin'ny 6 hariva mody mpianatra. Marina zay an. Mike. Dia 7. 7 latsaka fefany. 7 latsaka fefany zao inona? Torake. Andraso aloha. Amin'ny. Raha ohatra zany ka miteny le namana hoe amin'ny torake de ny 7 latsaka fefany zany dikan'izay. Azonao le izy aza zoky. Inona ara ny amin'ny 8? Amin'ny 8 ora alina miomakomana kokosa. Miomakomana kokosa. Miomana izy amin'ny 8 alina. Amin'ny 9 en place le cox. Maka toerana ny cox. Amin'ny 10. Oui. Cabaret. Amin'ny 10 alina. Amin'izao cabaret zao nareo vao tonga zay zao midika zany zay amin'ny 10 zao. Amin'ny 11. Mivoaka mpanendaka. Nga tsy mpamaky trano. Mpamaky trano zany, mpamaky trano. Relahy efa namaky. Fa nefa tsara lahy amin'ny 11 mivoaka. Ka eo no manomboka mivoaka ny andian-jiolahy. Ino? Ino efa mivoaka tamin'izay? Ka ahoana ny ahafantaranao hoe mivoaka andian-jiolahy amin'ny 11? Zay foana fa zay foana le izy. Amin'ny 12 alina. Amin'ny 12 alina. Inona raha ozy nao? Misasaka ny alina. Tsy voavoa-trano zay tara. Andraso aloha, andraso aloha. Tamin'ny tsy voavoa-trano, tamin'ny voavoa-trano zay tara no nitranga ny tantara, ohatra. Ia. Amin'ny 1 maraina mamaina molotra kokosa. Amozo varoboba. Varoboban'iza? Iza manao varoboba aloha? Fa amin'ny 2 maraina ange. Amin'ny 3 rehefa mikonokonona. Amin'ny 4. Amin'ny 4 nareo zao inona? Inona aza? Mody mpanendaka, mody mpamaky trano. Zay mihitsy le izy, mody mpamaky trano. Amin'ny 6 maraina mifoha olona mazoto. Azonao? Za io, olona mazoto. Za io. Amin'ny 7 mandeha mibosy mpianatra. Maizina be izany Marco a. Boum. Mangina be izany Marco a. Boum. Misy resaka ataoko aminao, monsieur le commissaire. Laobaty hein. Resaka ho inona moa zay? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy ba ina? Zany hoe. Vaovao Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Balika, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torake, natolotry Nirimage.